Reo loa teny mbavao tapany voalohany amin'ny ity alina ity natao laharam-pahamehana nataon'ny filoham-pirenena laharam-pahamehana amin'ny fijiana ny distrika ny Mananjary izay rava tanteraka 5700 ny tanàna aritraboina ny ankamaroan'ny mponina tsy maintsy arenina aingana amin'ny laoniny indray Mananjary hoy ny filoha Andro Rajoelina androany na mibaiko ny amerenana aingana ny herinaratra tapaka ny anamboarana ny lalana tapaka ao ranomafana sy anaramaso ny vidinentana tsiakaran'ny vidim-piainana sy anafanana ny hetra takina mifanarenana vaovao solon'ny tranorava ny filoham-pirenena Andro Rajoelina tao Mananjary androany. Fanamelan-takaitra mafy tamin'ireo faritra roa izay tsy manana lanjany eo amin'ny firenena ilay rivo-dozabatsy iray hoy ny mpikambana eo anivon'ny zanaka vatovavy nanainga manokana ihany koa ireo mpiraitanindrazana indrindra fa ny zanaky ny faritra ny ivelany mba hanome tanana. Faritra miarabantsika ny tokantrano manaraka sy tapaka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Dia mbola miaraka anao indray izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao ny tapany faharoa amin'ireo lohateny ary nomena anao avy hatrany. Sekoly iraika ambin'ny folo sy roanjato no simba ny rivo-dozabatsy iray raha ny antontany savonjimaika navoaka ny BNGRC. Ireo faritra tena nandalovany batsiray no vomafy mitotaly 520 ireo efitrano fianarana tena potika tanteraka raha ny antontany savonjimaika izay navoaka ny BNGRC. Mpianatra mahery ny 275 isa izany no tsy afaka mianatra sy tsy manana efitrano fianarana. Efa miverina amin'ny laoniny nanomboka androany ny fitaterana amin'ny zotra regionaly sy amin'ny lalam-pirenena ankoatra ny lalam-pirenena fahafito izay mijanona hatreo Amoromanie hoy ny mpitantana ny tompiantsonana. Ny andinindinim-baovao avy hatrany ary notanterina taminao tao anaty ny lohatenim-baovao teo fa nidina nijery ny distrikan'i Mananjary sy Manakara ny filoha mivady taoriana fandalovan'ny rivo-dozabatsy iray tany an-toerana. Nataon'ny filoham-pirenena Andro Rajoelina raharaham-pahamehana fitsidihana ny distrikan'i Mananjary izay rava tanteraka amin'ny 5700 isanjato ny tanàna aritraboina ny ankamaroan'ny mponina tsy maintsy arenina aingana amin'ny laoniny indray Mananjary hoy ny filoha Andro Rajoelina tany an-toerana nanome baiko ny amerenana aingana ny herinaratra tapaka ny anamboarana ny lalana tapaka ao ranomafana sy anaramaso ny vidinentana tsiakarany vidim-piainana sy anafanana ny hetra takiana amin'ny fanarenana vaovao solon'ny tranorava moa ny filoham-pirenena tao Mananjary fanadidiana hoentin'ny fitiavana donné. Rava tanteraka ny distrikan'i Mananjary faritra vadivavy potika izay rehetra jerena ny sekoly ny tranom-panjakana ny fiangonana hatramin'ny hôpitaly isanna tohina ny zava-misy tao amin'ny hôpitaly ben'i Mananjary efa tsy misy ahafantarana ny hôpitaly intsony saingy mbola mandray marary ampolony sy vehivavy teraka afaka oravitsy ny hôpitaly potika batsiray. Oravitsy raha taorian'ny fahalasan'ny batsiray nanainga hijery ireo distrika tena vomafy tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza ny filoha Andro Rajoelina mivady. Niaraka tamin'izy ireo ny olom-panjakana, olom-boafidy sady zanaky Mananjary, filoha lefitry ny anteny Merandolona ho an'ny tapany atsimo Nicolas Rabe Mananjary. Nataon'izy ireo laharam-pahamehana ny fijerena voalohany an'i Mananjary izay niarahan'ny firenena manontolo nahita tao anatin'ny roa andro ny fahavoazan'ny tanàna sy ny vahoaka ao aminy. Nanome baiko teo noho eo ny mpiasan'ny fahasalamana tao amin'ny hôpitaly be Simba izy ny anesorana aingana ireo marary. Ankoatra ny faharavan'ny fotodrafitrasa, potika ny voly lavanila, dipoavatra, fary sy vary fivelomana sy antom-piveloman'ny mponina ho an'ny distrika, ny taintaina ny mponina ny mety ho fiakaran'ny vidim-piainana sy ny tsena maizin'ny solokan'ny mponina. Teo noho eo nidina nijery ny vidin'entana teny an-tsena ny filoha Andro Rajoelina tsy ekena ny fanararaotana ny mpiraitanindrazana amin'ny fotoatsarotra tahaka izao hoy ny filoham-pirenena. Ankoatra ny vatsitsinjo tosika fameno tsy maintsy hositrahan'ny traboana rehetra tsy akanavaka izay natomboka tao amin'ny kianjan'ny tabao amatsy vary antaony an'i Mananjary ny filoham-pirenena ary anao ny fomba rehetra anarenana an'i Mananjary amin'ny fanampiana ny tokantrano tsirairay ho tafarina indray.
Tafiditra ao anatin'ny fanarenana ny Mananjary ny fanamboarana aingana ireo fotodrafitrasa miankina amin'ny haino vahoaka, kanefa potika toy ny hôpitaly mba tsy hiverenan'ny tranga tahaka izao intsony. Atao mafiorina ny hôpitaly mba ahazaka ny mety ho fandalovan'ny rivodoza, afainganina ny fanarenana ireo fotodrafitrasa sokajiana ho fananana iombonana toy ny fiangonana izay sitraka tafo maimaimpoana. Ny zara sakafo mafana ho an'ny olona misa enjato tao amin'ny kolejy Saint Joseph de Cluny ny filoha mivady ho fanampiana ireo tsaboana. Nitarika fivoriana ho an'ny asa fanarenana ny Mananjary ny filoha ary nanainga ny tolakandro teo ho ao Manakara. Fa nanao antso avy ho amin'ny fitondram-panjakana sy malalantanana rehetra mba hanampy ireo vahoaka ny toerana zanaka hifaritra vatovavy sisy ny faritry fitovonany androany. Namela takaitra mafy tamin'ireo faritra roa izay manana ny lanjany eto amin'ny firenena ilay rivodoza Batsirai ho ny fikambanana. Nanainga manokana ihany koa ireo mpiraitanidrazana indrindra fa nijanaky ny faritra any ivelany ihany koa izy ireo mba hanome tanana ny somary ny fivoriana maika nataon'ireo zanaky ny faritry fitovonany sy vativavy teto Antananarivo. Sibelarandriamazava sy Fetratra Mananjara. Maro ny distrika tratra ny fahavoazana tamin'ny fandalovan'ny Batsirai tamin'ny tapany atsimon'ny Nosinga ary anisan'ny vomafy ny faritra fitovinany sy ny faritra vadivavy. Namoaka fanambarana ary ny zanaky ny faritra vadivavy tao ireo ny fandalovan'ny rivodoza Batsirai. Tafiditra ao anatin'ny vona tanteraka ireo faritra roa ireo ary miompo tanteraka amin'ny mponina nanteraka vadivavy. Mbola noizany indrindra no ilaina ny fiarahamentany rehetra ho ny fikambanana. Izay ranandria dia magnano antso avo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo malala tagnana rehetra mba handray andraikitra amin'ny mpivoina, indrindra amin'ny vonjaina, amin'ny fanohanana, amin'ny lafiny rehetra. Ijery fotiny hatrany amin'ny fokontany sy kômina rehetra any ambanivohitra fa tsy hijanona amin'ny renivohitry ny distrika fotsiny. Handray an-tanana ny fanarenana amin'ny fomba maharitra ny fahasimbana rehetra amin'igny faritra igny. Nanainga manokana ireo mpiraitanidrazana indrindra fa nizanaky ny faritra ny ivelany ihany koa izy ireo mba hanome tanana isy ny fandaminana iarahany tsara sitrapo sy ny fikambanana ho amin'izany. Ny mpiraitanidrazana ihany koa na ny eto Madagasikara na ny any ivelany indrindra isika zanaky ny faritra mba hanohana ny avantsika rehetra traboana. Manoloana ny vonana azo ireo faritra roa ireo, nanatanteraka fivoriana maika ireo zanaky ny faritra fitovinany sy ny faritra vadivavy teo Antananarivo ny 9 febroary mba ho fiarahamentana sy ny fanohanana ireo mponina mizaka ny mafy sy latsaka ankaterena tanteraka. Mahakasika izay lafim-baovao izay atrany, misa 250 ny fahatapahana amin'ny lalam-pirenena ary tetezana misa 450 no tapaka ireo nitakaitra navelan'ny rivodoza Batsirai tamin'ny lalam-pirenena. Ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena fahadimy amby roapolo ary ny lalam-pirenena fahadimy amby roapolo ano tena lasibatra nandritry ny fandalovan'ny rivodoza Batsirai eo Ambohimasolo no tapaka ny lalana amin'ny lalam-pirenena fahafito, eo Voparara no tapaka ny lalam-pirenena fahadimy amby roapolo ary eo Iosy no tapaka ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo. Tetezana misa valo kosa no tapaka amin'ny faritry Vatovavy taorian'ny fandalovan'ny rivodoza Batsirai. Sora-Barjona. Lalam-pirenena 250 sy tetezana 750 no tapaka amin'ny lalam-pirenena ireo no takaitra navelan'ny rivodoza Batsirai amin'ny lalam-pirenena manerana an'i Madagasikara. Misa roa ny lalana tapaka amin'ny lalam-pirenena fahafito dia eo Ambohimasoa ny voalohany, eo anelanelan'ny Vohiposa sy Ambohimasoa noho ny fiotsahan'ny tany amin'ny arabe. Mbola betsaka ihany koa ny azo manapaka ny arabe amin'ny lalam-pirenena fahafito hatramin'izao na dia efa manao ezaka ny esorana izany ny ministeran'ny asa vaventy. Eo iarintsena ao Ambalavao kosa ny fahatapahana faharoa amin'ny lalam-pirenena fahafito raha ny hita amin'ny sary dia ny lalana mialohan'ny idirana amin'ny tetezana ao Iarintsena no tapaka noho ny fiakaran'ny rano amin'ny arabe. Mbola misy ihany koa ny tany miotsaka izay manapaka ny arabe amin'iny lalam-pirenena fahafito eo Ambalavao iny.
Omaly anina no niezaka rehetra amin'ny famerenana amin'ny laoniny ny fifamoavozana ny governora ny faritra matsiatra ambony ary mbola ao anatin'ny fanarenana ny ekipa amin'izao fotoana izao mbola tsy niverina amin'ny laoniny ny lalana treto. Toy izao kosa ny fahatapahan'ny lalana eo Vuiparara sy rano mafana amin'ny lalam-pirenena fa 50 lasan'ny rano ny arabe noho ny fiakaran'ny rano. Tsy maintsy andrasana fanamboarana tetezana vonjimaiky vao afaka miverina ity fifamoavozana ity raha ny tamin'ny tapaka ny lalam-pirenena fa 30 eo amin'ny 9 km tsy hidirana any Iosy PK 2070 eo amin'ny kominina Ankarera. Ho an'ny lalam-pirenena fa 3 kosa tapaka ny lalana eo Miarinarivo Andilamena ao amin'ny faritra Loatra Mangoro. Amin'ireo tetezana 20 tapaka kosa ao amin'ny faritra Vatovavy no ahitana ny tetezana 8 tapaka araka ny tatitra. Eo amin'ny lalam-pirenena fa 90 eo amin'ny faritra Vatovavy ao Ikongo tapaka ny tetezana ao Ambinanitrombi. Mbola miakatra ihany koa ny rano any Manakara sy Farafangana ary Vangaindrano amin'izao fotoana izao ary ahina ihany koa ny atapaka ny lalana ao Vangaindrano noho ny fiakaran'ny renirano Menanara. Sekoly misy 250 no simba ny rivo-doza batsiraitra ny antotanisa vonjimaiky avy amin'ny BNGRC. Ireo faritra tena nandalovam-batsiray no tena vomafy mitotaly 50 moa ireo efitrano fianarana tena potika tanteraka raha ny antotanisa vonjimaiky navoaka ny BNGRC. Mpianatra maherin'ny 200 sy 700 arak'izany no tsy afaka mianatra sy manana efitrano fianarana. Ho an'ny sekoly tsy voakasiky ny rivo-doza na kely na ny fahavoazana kosa dia nanomboka androany ny fiverena ny fampianarana mbola vitsy anefa ireo mpianatra tonga noho ny fisiny ny filazana ofisialy avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Hoy ireo mpitantana ny sekoly anitra Rahalalarosoa Omega Ranefjaona. Anisan'ireo fotodrafitrasa lasibatry ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray ny sekoly indrindra tany amin'ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimotsinanana sy ny ampahany amin'ny afovoatany toy ny faritra Matsiatra Ambony, Amorony Mani raha ny antotanisa vonjimaiky avy any amin'ny BNGRC. Tafakatra 250 ireo toeram-pianarana simba ny rivo-doza raha nitatitra vonjimaiky hatrany. Miisa 50 kosa ny efitrano fianarana raha vatanteraka raha toa ka 70 no simba amin'ny ampahany. Trano fianarana 550 isany tsy misy tafo intsony. Mpianatra mahery ny 275 araka izany no tsy afaka mianatra. Mbola miato ny fampianarana any amin'ireo faritra voamafy tamin'ny fandalovan'ity rivo-doza mahery vaika ity indrindra noho ny mbola tsy vidinany rano. Niverina nanomboka androany kosa ny fampianarana ho an'ny faritra tsy voakasika amin'ny vantana na voakasika ihany sainkely tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray. Ho an'ny eto andrenivohitra vitsy ny mpianatra niverina an-tsekoly ho an'ny andro voalohany androany. Androany izany nanomboka maraina ny hoe miverina mianatra amin'ny mpianatra rehefa nijerena ny fahatongavan'ny ankizy dia tena mbola vitsy satria ny andry an'ilay filazana hoe filazana avy any amin'ny vaovao ny iverenana an-tsekoly dia ny eritreritra ny ray aman-dreny mbola tsisy fianarana androany maraina dia mbola vitsy zareo no tonga. Talohan'ilay nijanonana kaloha efa nanomana ny sekoly hoe nampitomboana ny ora fianarana dia nanjary misy mianatra Larobia Hariva, mianatra Sabotsy Maraina dia ilay antenantenany eo anelanelany amin'ny 150 ka hatramin'ny 2 misy miditra amin'ny 1 misy mirava amin'ny 250. Tsy maintsy hamafisina ny fanenjehana sy famitana ny fandaharam-pianarana tao aoriana ny fahatapahan'ny fampianarana matetika raha ny nambaran'ny mpitantana sekoly hatrany. Eo amin'ny lafin'ny fitanterana kosa indray efa miverina amin'ny laoniny sy nanomboka androany ny fitanterana amin'ny zotra regionaly sy amin'ny lalam-pirenena ankoatrany amin'ny lalam-pirenena fa 7 izay mijanona hatreo Amorony Mani aloha hatramin'ny androany hoy ny mpitantana Toby Piantsonana. Mbola miandry izay fanapaha-kevitra voaka ny ministera ny fitaterana mikasika ny lalam-pirenena azo aleindray vao manitatra ny zotra midina ny amin'ny tapany atsimonosy ireo mpitatitra raha ny fanazavana ho an'ireo zotra hafa kosa toy ny makany Avaratra na Atsinanana na Miakandrefa na Miazo ny faritry Menabe ary ihany koa amin'ny lalam-pirenena voalohany dia efa miverina amin'ny laoniny avokoa. Tsy tokony itovy ny fanapaha-kevitra ho an'ny zotra regionaly sy ny zotra amin'ny lalam-pirenena hoy hatrany ireo mpitatitra narindratiana sy fetrandriamana. Miato avokoa ny fitaterana tamin'ireo faritra maro nandritra ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray ny faran'ny herinandro teo.
efa nanomboka ny verina amin'ny loany anefa izany androany hoy ireo mpitatitra. Raha ny taratasy voarayako androany izay kommunike navoakany teo anivo ministeran'ny fitaterana famantarana ny toetrandro dia ny zotra RN1 mahazo an'ny faritra Itasy, RN2 faritra Tsinanana Toamasina izany, dia ny RN4 Mahajanga, dia ny RN5 Fenerivest, dia ny RN6 Sofia sy Diana. Dia ireo izany efa zotra mandeha amin'izao tsika amin'ny teny izao, izany hoe efa misy ny fiara izay efa lasa nankany amin'ireo faritra izay niteneniko teo ireo. Ny anay eo amin'ny seha-pitaterana efa miteny foana fa ny fitondram-panjakana ihany no miteny hoe ny lalana no lalan-dra mampikoriana, dia dikan'izay matsapa izahay hoe me simba ireo lalana ireo ary tena hoe sahirana tanteraka mihitsy ny seha-pitaterana amin'izao fotoana izao. Tokony mba misy fijerena manokana indrindra amin'ity 2022 ity. Mbola tsy voakasika ao anatin'ireo zotra miverina amin'ny lomony ananomboka androany kosa ireo fiara izay mitatitra any amin'ny tapany Atsimonosy ho an'ny lalam-pirenena fafito manokana ohatra. Mijanona atreo amin'ny faritra morony mani ihany ny zotra miala avy aty Analamanga. Raha irisaka antsika ny zotra nasional izay miaingeto manaraka an'iny route nasional fahafito iny RN7 iny, dia ny RN35, RN34 sy ny makandretra iny dia ny atreo amin'ny faritra ny morony mani aloha zao araka ny communiqué izay navoaka ny ministera ny fitaterana sy famantarana toetrandro no taterahanay. Io faritra misy an'izay olana izay dia manomboka eo amin'ny ambositra mandra-patonga any amin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny, vatovavy fitovonana iny, imankany Hotomatsiahatra, makany Orombe, Anosy, Androy, hatrany Atsimo Andrefana. Ka noho izany treto aloha androany dia ny fiara ny ainga teto amin'ny tompoetsoana fahasankarana nasionala dia ny makeo amin'ny faritra Moromani. Ho an'ny zotra regionaly kosa efa miverina amin'ny loany raha ny lalam-pirenena voalohany ary tonga hatrany amin'ny faritra Vakina Karatra mihazony lalam-pirenena fahafito. Nampitaraina ireo mpitatitra niala tao Tsirabe hiazony renivohitra androany maraina nefa nitsy nahafahany taxi brosy ny ainga tany toerana raha tsy nisy ny fifampirisahana tamin'ny ministera hoy ireo mpitatitra. Efa miverina nanomboka androany izany ny anay ny zotra regionaly ary izay ny tokony ho fantatry ny fitondram-panjakana hoe tokony tsy ampitoviana izany ny ka misy an'ny regionala sy ny nasional. Ao anay manokana izany zao ny noty voaray anay dia ny fampijanonana tamin'iny azoma arivo iny fa ny fampadianana miasa kosa tsy naharay izahay satria tao anatin'ilay noty navoaka ny ministeran'ny fitaterana izany dia ny zoma, sabotsy, alahady fa tsy tao anatin'ny kosa izany ny hoe alatsinay, nefa androany izany izay raha niala maraina tany Atsirabe ny fiara mitondra mpandeha, ao mpiasa, ao mpianatra, ao mpamonjy ny asa mandraraha aty Antananarivo dia voasakana tao Ambatolampy satria nenjareo hafa indray ny noty voarayany hoe mbola tsy mahazo mandeha nareo satria faritra Vakina Karatra fa ny faritra Analamanga ihany no mahazo mandeha. Miandry ny taratasy fampahafantarana avy amin'ny ministera vao fantatra indray ny faritra sy ny lalana hisokatra raha ny any amin'ny tapany Atsimo manokana raha ny fanazavana. Ho amin'ny faritra Amoromany kosa indray isika, isan'ireo faritra avy mafy indrindra tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray ny faritra Amoromany hatreto mahatratra 50% mahery ireo trano simba raha tao an-tapitanàna nambositra fotsiny. 70 hektara mahery kosa ny tanimbary totry ny tany ao an-toerana, raha 30 hektara ny totra tanteraka tao Imady Ala. Atahorana arak'izany ny taom-pambolena ho amin'ny tontona ity ao amin'ny faritra Amoromany hoy ny minitra ny tontolo iainana izay mpiahy ny faritra Amoromany mbô miavitsy vainala. Fotodrafitrasa maro sy tanimbary maro no simba vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray tao amin'ny faritra Amorony Mani. Samy nahitana fahasimbana avokoa ireo distrika efatra mandrafitra ny faritra ary efa eo am-panangonana ny antotanisan'ny ministry ny tontolo iainana, mpiain'ny faritra Amorony Mani sy ny GRC ao an-toerana. Tsapa izany aloha ny zavatra hita dehibe ny tafitrano niongotra na ho ana sekolim-panjakana, hôpitalim-panjakana, fiangonana, fa indrindra ihany koa tranon'olon-tsotra 50% eo nefa nampitaina taminay io maraina io. Manarak'izay 20% ny olona trapoina ao an-tapitanàna nambositra mbola miandry ny taremarika avy any amin'ny distrika efatra Amorony Mani isika, fa ny zavatra efa miakatra ihany koa dia betsaka ihany koa ireo trano finenana izany no simba ary indrindraindrindra tena ahina be amin'ny taom-pambolena amin'ity tany ity. Be dia be ireo tany totra 70 hektara ny tany voalaza fa voatototra tanteraka
eo an-tanànana mbositra fil fa raha ho an'ny Madiala manokana zao dia eny fa misy kommuna hatrany amin'ny 30 hektara ny fahatotorany tany a potika daholo zany ny ezaka fambolena nataon'ny mponina. Misy ny fiaraha-miasan'ny governemanta sy ny tomponandraikitra hitsinjaram-pahefana eny amin'ny faritra amin'ny fijerena ireo fahavoazana sy hitondrana ny fanampiana ireo trabona. Efa manomboka ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa nahitana fahasimbana toa ny lalana ary efa manomboka ny fizarana sakafo sy fitaovana ireo trabona. Efa mihetsika ihany koa ny resaka fanampiana ny trabona mba hananan'izy ireo ny sakafo ilaina, ny vary, ny rano, ny mety ho fanafody ilaina ihany koa amin'ireo faritra izay tena voakasika ary anisan'izany Amoron'ny Mania. Mampiakatra ny filana zany zao no ataon'ny ekipa any amin'ny faritra dia izahay amin'ny ministra Piaia dia miezaka manao relais sy manampy amin'ny fanafanganana an'izany fanampiana sy fiatrehana ary fanarenana izany. Ho amin'ny distrikan'ny Ikongo kosa indray isika mbola tazomina amin'ny sekoly CGCPP ao Ikongo amin'izao fotoana izao ireo voafonja rehetra misy 5,500 tao amin'ny fonjan'ny Ikongo vokatry ny fahasimbana ity fonja ity noho ny rivodoza batsiray. Sy matanteraka ny fonjan'ny Ikongo ary mbola manano sarotra ny asa fanarenana ho ny sekretera jeneraly ny ministera ny fitsarana afindra vonjy maika ao amin'ny centre culturel ao Ikongo ihany aloha ireo gadra ireo amin'ny ity herinandro ity mba hahafahan'ny mpianatra miverina mianatra. Polisy zandarimaro no indraina hetsika nanampy ny mpandraran'ny fonja any an-toerana miambina ireo voafonja voatery nafindra toerana ireo. Fandretsena aina managasina sy Eric Renevson. Isan'ny tondra takaitra mafy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza batsira ihany koa ny fonjan'ny Ikongo. Lasa ny rivotra tanteraka ny tafitrano rehetra tao amin'ity fonja ity, dibo-drano ny efitrano rehetra ary mitritra indrindrina raha nitatitry ny sekretera jeneralin'ny ministera ny fitsarana androany. Efa niomana ny mety isin'ny fahasimbana ny tomponandraikitra hoy izy ka voafehy ireo gadra miisa 5,500 tao. Nanomboka ho mary araka izany nafindra ao amin'ny lise ao Ikongo avokoa ireo gadra ireo. Miara-miasa amin'ny mpitandro filaminana amin'izao ny mpandraran'ny fonja amin'ny fiambenana ireo gadra ireo. Ny olana zany dia raha amin'izao situation misy antsika zao ny réhabilitation an'ilay fonja zany dia efa tena manano sarotra tanteraka. Izay anefany tsy afaka hitazona ny lisea mandritra ny fotoana maro satria afaka herinandro dia mety iverina hianatra ny mpianatra. Efa misy amin'izao fotoana zao ny fifampiresahana amin'ireo tomponandraikitra rehetrarehetra any Ikongo ny mba hanomezana ny centre culturel any an-toerana izay anisany io angamba ny toerana lehibe indrindra any Ikongo afaka andraisana ireo voafonja aloha amin'izao fotoana izao. Centre culturel izay mbola isy ihany koa ny fanarenana izay tokony atao aloha satria nandritra ny fandalovan'ny siklona dia nisy ihany koa ny dega vitsivitsy izay niatra taminy. Ankoatra ny Ikongo, lasibatra ihany koa ny tany Mananjary. Nisy ihany koa ny voafonja miisa 5,500 voatery nafindra toerana tao amin'ny fonja Mananjary ka tao amin'ny chapelle ny tifonjy ity ihany no namindrana azy ireo. Isan'ny niteraka tratran'izay loza izay ihany koa ny ny tafon'ireo chambre de détention vitsivitsy misy anakitelo eo, ny bureau-n'ny chef de poste, ny bureau-n'ny magasin d'arme. Efa nisy moa ny fifanarana tamin'ny tomponandraikitra tany an-toerana namindrana ireo arme rehetrarehetra zany any amin'ny toerana sécurisé ihany koa. Ny ao Mananjary ny lapa-pitsarana, ny lapa-pitsarana ihany koa no nisedra loza dia vaky daholo moa zany ny fitaratra rehetrarehetra. Nisy ireo toeram-pitsarana izay tafiditra ny rano tiana ihany moa manamariketo fa efa voaharo soma tsara ireo dossier mpitsarana rehetrarehetra tao anatiny. Nahitana fahasimbana fotodrafitrasa vitsivitsy ihany koa ny fonja tao farafangana sy mpaingain-drano vokatry ny rivodoza batsiray atrandra ny tatitra. Eo ampanarenana ny simba amin'izao ny tomponandraikitra ary efa mitsangana ihany koa ny cellule de crise manatanteraka izany. Ao amin'ny tampitanàna ny Toliara kosa indray isika ivamin'ny ampahany olana herinaratra manomboka rahampitso ao Toliara hoy ny ministry ny angovo Andry Ramazof no esorina ireo takelaka mpiary herinaratra mandeha amin'ny masoandro ho fisorohana ny fahasimbana tamin'ny fandalovan'ny rivodoza. Simba ihany koa ny vondrona mpanovo herinaratra ka natonga fahatapahanjiro maharitra andalam-pamahana ireo olanareo ny jirama ankehitriny. Fanazavana. Efatr'andro tsy nisy jiro tao Toliara, betsaka ny faty antoka amin'ny fandrarana ary voelingelina ny andavanandro mponina. Nambaran'ny ministra ny angovo fa nosorina vonjimaika ny takelaka mpiary herinaratra mandeha amin'ny masoandro
Isoroana ny fahasimbana tamin'ny fandalovana ny rivotoza farany teo. Simba ihany koa ny vondrona mpanova herinaratra ka nahatonga ny fahatapahana maharitra. Andalam-pamahana ny olana ny jirama ary iverina ny herinaratra amin'ny atoandro manomboka rapitso. Ary 50 isanjato kosa ny fahatapahana amin'ny alina. Iara ao ny misy an'le centrale solaire any Enelec izay tsy maintsy nalana aloha. Nalana aloha izy satria atahorana ho simba ny rivotoza iny. Dia ny olana faharoa dia manana groupy anakiroa ny Enelec izay simba zany amintsika amin'ny teny zao. Inona ny zavatra atao? Ny iray voalohany zany dia ho averina amin'ny laoniny tanteraka le centrale solaire. Mba farafaratsiny amin'izay mba voavaha ny olana ao anatin'ny tontolon'ny andro. Ny vaaolana faharoa dia efa manao dépannage isika momba le groupe électrogène izay fantatra fa simba. Ny ekipa teknika ny Enelec efa nandeha, efa nanomboka omaly ary ny efa tany fa noho ny fahatapahan'ny lalana dia nikatso ao Ambalavao ao zareo. Dia nanapa-kevitra izay fa andefa hélicoptère manokana ho an'ireo ekipa teknika ireo izay mitondra fitaovana ihany koa entina mamaha ny olan'ny groupe électrogène io dia iverina fa hisy vokatra zany manomboka androany alina sy rapitso maraina farafataran'ny rapitso alina. Nahatara ny fahatongavan'ny fitaovana sy ny teknisiana ny fahatapahany lalam-pirenena fahafito hoy ny ministry ny angovo. Ny pejin'ny CFOI manany collectif français d'origine indienne de Madagascar mampafantatra trangana fakanan-kiriny. Zazalahy telo taona nitanterahana mpakan-kiriny misa efatra mitondra fitaovam-piadiana ary mandeha scooter teo ambody voakely. Nivoatra vaovao faran'ny Fil d'Info mampafantatra distrika an'Ambalavao, valamben'ny folo ny isan'ny olona namony ainy noho ny fandalovan'ny ngaba tsiray. Aza misosy karaha ilontsondry ho an'ny fianakaviany izay manamanjoa. Izay hita amin'ny sary io dia telo mirahalahy, 15 ans, 3 ans ary 13 ans. Maty tao tanàna irery foky tany Ankazofady, CR Ambohimandroso. Ny pejin'ny polisy pirenena mampafantatra faritra Ambositra, rivodoza Batsiray, vehivavy mitondra vohoka miisa roa sy lehilahy iray hita tao anaty tatatra samy hafatry ny polisy pirenena avokoa. Tamin'ny efatra ora maraina no hitan'ny polisy tao anaty tatatra ny lehilahy iray efa tsy mahatsiaro teny. Aingam-piasa amin'ny polisy tany an-toerana ka tonga teny amin'ny toeram-pitsaboana malaky ilay lehilahy. Hafatra soamantsara ity farany ary efa nahazo fitsaboana sahaza azy. Milohan'ny hotrangio anefa, tokony tamin'ny roa ora maraina teo nandritry ny fofofonon'ny rivotra no nitady vonjy ny vehivavy mitondra voky iray fa ho teraka izy. Tonga ara-potoana ihany koa ny polisy ary nitondra azy aingana teny amin'ny toeram-pitsaboana. Ora telo taorian'izay indray dia nisy vehivavy hafa ihany koa efa ho teraka ny antsy fanampiny. Tonga malaky ihany koa ny polisy nikarakara sy nitondra azy tany amin'ny toeram-pitsaboana. Ifeo ampelatanan'ny mpitsabo avokoa izy ireo ankehitriny. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany ofisialy mampafantatra. UPP Angalampona izay nianjaran'ny Vato sy ny lisea Miarinarivo ao amin'ny distrika an'Ambalavao. Ny pejin'ny Malagasy VNO mampafantatra. Batsiray, Mananjary, Madagasikara. Mila vonjainga ny Mananjary hatrany Vohipeno. Ny pejin'ny Afrika Top Sport mampafantatra. Tsy nanafana ny hafaliany tamin'ny nibatan'ny amboaran'ny Afrika Kanina 2021 Sadio Mane niaraka tamin'ny Lion de Teranga no sady mpilalao matianina ao amin'ny Liverpool. Efa nofy hatramin'izay ny batan'ny amboaran'ny Afrika hoy Sadio Mane. Samy nahazo fankasitrahana avokoa taorian'ny nandromahany Senegal any amboaran'ny Afrika Kanina 2021 i Aboubakar, Mane ary Edouard Mendy. Ny pejin'ny Hery Venjato mampafantatra. Mafy le Senegal, mendrika azy ilay titra voalohany. Diso ny antehitra amin'ny mpilalao telo fotsiny Egypta, isoraka ity gardien ity fa mendrika. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany ofisialy mampafantatra. Ity ilay tavoahangy malaza indrindra amin'izao. An'ny mpiandriaratin'ny Egypta izy ity ary voasoratra eo daholo ny lalan'ny baolina mahazatra ireo mpanjaka penalty mifanandrina aminy. Ny pejin'ny Citeny Fondation mampafantatra. Efatra andro tapaka jiro tsy mbola nisy teo amin'ny tantaran'ny tolo iarina ny fitadidiako izao fahatapahany jiro lavareny izao. Vao tamin'ny 28 janvier teo aho nanadiady ary nampafantatra fa niverina ny herinaratra ary tsy tokony izy tsony delestage satria efa voamboatra ny groupin'ny Enelec. Ndrisy anefa fa tapaka tanteraka nandritry ny efatra andro indray ny jiro.
Mariana fa tsy nisy fetraika amin'ny mafy loatra tantolo iary ny siklona Batsiray. Ka eto aho dia manao antsoava amin'ny DG Njirama mba hanome fanazavana ary indrindraindrindra anao izay hiverenany jiro faran'izay malaky famijaly ny olona. Zonony vahoaka ny mahafantatra ny zava-misy sy misitraka ny herinaratra fa aza velomaiza ny tolo iary. Misaotra meloha. Ny pejin'ny polisy pirenena mampafantatra CSP4 mpamakitrano Tratrambodiomby mitondra hena avy nangalarina teto Isotry. Androany tamin'ny 5 maraina ny tratran'ny polisy teo ampitondrana hena be vo avy nangalarina izy ireo lahy ireto. Efa tsy zoviana amin'ny polisy ireto olon-dratsy satria efa voasambotra ny taona 7/18 noho ny resaka fikambanana an-jiolahy. Ny 4 febroary teo ihany koa dia nahavoaray fitoriana mahakasika azy ireo lahy ny polisy noho ny fanafiana miaro herisetra nataony tetsy anaty azo Isotry. Ny polisy pirenena dia manamafy ny fisafoanandro aman'alina idina amin'ireo mpanao ratsy izay manararoatra ny fahaseranan'ny olona amin'izao fandalovan'ny andro ratsy izao. Ny vondrona vaovao faran'ny Field Info mampafantatra lozam-pifamovozana eo ambony Mangakely Ambatomitsangana akaiky ny Club Sahameva izao marina izao. Bus ligne E no hitany vadibadika tsy mbola voafaritra mazava ny antony fa raha ny vaovao voaray dia nisy olana ny fiara. Mbola tsy voafaritra ihany koa nisan'ireo maratra sy ny maty. Ny pejin'ny Etato mampafantatra 7 février 2009 daty tsy adinoina ary manatantara miraikitra aminay menakaviny datin'ny 7 février 2010. Fotoana ny ainanay tao anaty tebiteby sy tahotra nefa tsy nanakana ny vadiko izany noho ny fitiavan'ny fireneny. Misy fiteny averimberiny matetika ihany koa hoe ianareo sakelehiko fa ny fireneko loloaviko. Nitanterahany tokoa teo amin'ny fiainany ny hoe ho an'ny tanindrazana izay tsy adinony rahateto ao anaty tonom-bavaka nataony isan'andro. Eto aho dia mialatsiny aminareo izay niantso sy naniriny mba hiresadresaka amiko ny zavatra ny ainanay tamin'izany. Nisafidiny tsy teny aho fa amiko efa vita nangidiny teto amin'ny firenena. Andriam-piadanana ane ny fanahiny. Mety misy antony hafa ao ambadik'ireny fanapariahana fanaratsiana maso atao amin'ny ministry ny fitsarana Imbikerlaza amin'ny tambazotra tserasera amin'izao fotoana izao ireny hoy izy raha nanontaniany mpanao gazety androany. Ny ela tamin'ny tambazotra tserasera tato ato ny oronam-peo milaza ny fanaovan'ny ministry ny fitsarana kolikoly avolenta. Manoloana izany sy nilasa ity ministra ity fa efa misokatra amin'izao fanadihadiana mahakasika izany mba hisiny ny mangarahara tanteraka no mariana ihany koa fa ny filohan'ny repoblika no tompony ny teny farany amin'ny fangatahana ny famiatrapialany. Manoloana ity fanaratsiana atao azy ity aoriny ny famotorana atao miantso fitoniana ho an'ny voaka malagasy mandra-pivaliana izany fanadihadiana izany moa ny ministra Imbiki Herilaza. Fandresena ina malagasiny Eric Ranefson. Ny 20 janoary lasa teo no nanomboka nisy nanaparitaka tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook ny oronam-peo izay voalaza fa henona ny feon'ny ministry ny fitsarana Imbiki Herilaza amin'ny resaka kolikoly. Io ny tamin'izany resaka izany izay feo tamin'ny alalan'ny antso tariby ny fisiana adivarotra tao nateratany karana roa aminy mba tsy hampidirana amponja azy ireo. Taorian' izay anefa ny sesesy ireo fanaratsiana maro samihafa an'ny ministry ny fitsarana nataon'ny filohan'ny sendika ny mpitsara teo aloha Fanirisoa Herinaivo izay any ivelany amin'izao fotoana izao. Isany naparitany ihany koa roa andro lasa izay ny antso tariby ny fanaovan'ny ministra tamin'ny olona iray izay saika hividin'ny tany any Sainte Marie izay voalaza fa resaka kolikoly ihany koa. Manoloana izany rehetra izany nilaza ny ministry ny fitsarana androany fa misy ambadika sy antony hafa ny fanelezana ireny rehetra ireny ary efa misokatra amin'izao ny famotorana. Tsy maintsy misy ihany koa ny fanokafana fanadidiana mahakasika an'ireny zavatra maro isan-karazany ireny. Ny tenako dia mino ary matoky an'ireo tompona andraikitra isan-karazany izay hanana ny fahalevantena tanteraka mba hahafahantsika izany mahita ny mangarahara ary mahita ny tena marina mahakasika an'ireny zavatra maro isan-karazany ireny. Ny magaga moa fifanarahana tsotra moa izy iny dia magaga fa tonga tany amin'ny tambazotra tserasera ianareo ihany ngamba dia afaka mamaly hoe mety misy zavatra hafa avy eo ambadika izany. Ny tenako dia ataontsika hoe malagasy alohan'ny tompona andraiky mpanjakana 20 taona tamin'ny 2013 ny volana janoary 2020 no ny asako teto anivon'ny fitsarana
efa nitazona andraikitra maro isan-karazany tenako teto amin'ity tany sy ny firenena ity a, mety manana ihany koa tahiry manoloana izay zavatra maro isan-karazany izay a, dia izay no mahagaga hoe zavatra fifanarahana tany amin'ny samy olona tsotra no tonga ary lasa resaka hafa ny anome tambanjotra tserasera. Mety misy antony hafa angamba izany zavatra izany. Tiako mariana ihany koa fa rahantsika mahafantatra fa mbola tsy fifanarahana farany ireny zavatra ireny raha hitantsika ny taratasy, ary tsy voatery namoaka an'ilay taratasy ny tenako fa anatin'ny fangararana tanteraka ny namoako an'izany taratasy izany a. Nomariny ihany koa fa ny filohan'ny repoblika no tompony teny farany amin'ny fangatahana ny fametra-pialany manoloana ity fanaratsiana tao azy ity aorian'ny famotorana tao. Miantson'ny vahoaka malagasy mba ho tony manoloana ity raharaha ity ny mpitahiry ny fitomboka sem-panjakana ministry ny fitsarana mandra-pivala ny fanadiadiana ataon'ireo tompony andraikitra misahana izany. Noesorina nandritry ny filan-kevitry ny ministra farany teo ny taleny Omda Azaranjarivo manaiky ny fanapaha-kevitra ny tenany raha nynambarany ary vonina anolo-tanana izay anolo azy eo. Niarana anao ny fanambarana tamin'ireo mpanakanto hafa toan'ireo Samuel sy Jojoby Abraham Razafy sy Omegarany Fitsoana no mitatra amintsika izay vaovao izay. Nteraka faneho-kevitra maro teo amin'ny mpanakanto ny fanesorana ny taleny Omda ofisim-pirenena misahana ny zon'ny mpamorona Azaranjarivo nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia 2 Febroary farany teo. Teo ireo nankasitraka izany ary nisy kosa ny nametra-panontaniana tamin'ny nanesorana azy. Nanambary Azaranjarivo androany fa manaiky ny fanapaha-kevitra ary vonona anolo-tanana izay isolo azy. Araka ny fantatsika moa izany fa nanomboka ny alarobia 2 volana Febroary a ny fanapahan'ny filan-kevitry ministra ny nahato ahotso mpitalian'ny Omda tsy ny tenako. Io moa izany a araka ny fitantanana de misy ny fanendrena, misy ny fanalana toy ny mpiasa mpanjakana rehetra de manomboka izao moa izany efa tsy talian'ny Omda ka izay izany le izy a, raha misy ny fanendrena moa amin'ny manaraka de izay traika efa nananana hatramin'izay a afaka hifampizarana amin'ireo izay mandimby satria ny mpamorona ny mpanakanto a no tsinjovina. Nanotrona ity fanambarana ity ireo mpanakanto toa ny Rosy Samuel Jaojoby sy ireo maro hafa. Fa feno 50 taona katroka androany ny tolon'ny 7 Febroary 2020 mila toizana hatrany ny fanamariana sy ny fahatsiarovana ny daty sy manatantara ho an'ny firenena izay namoizana ain'olona mpiraitanindrazana hoy ny filohan'ny antenimieram-pirenena Kristina Razanamahasoa. Nafahananana foana ny jadona sy tenina nampiainina ny demokrasia ny tolon'ny 7 Febroary raha ny fanazavany tonga nanatitra fehezam-boninkazo ireo lehibe ny andrim-panjakana ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny filohan'ny antenimieran-dolona ireo solombavam-bahoaka sy lolona ary mpikambana amin'ny antoko fanazavana dia nisy ireo mahery fo amin'ny firenena lavo teto amin'ity toerany itya mba ho fampanjakana ny demokrasia sy fiarovana ny tanindrazana ka androany a dia misy adidy na devoir ho an'ireo zay velonaina mba ho fahatsiarovana azy ireny satria tsy azo avela ho raraka tany a reny raha latsaka ireny a ka dia izay zany a no antony anaterana an'izao fehezam-boninkazo izao a ho fahatsiarovana an'ireny namana lavo ireny. Nitolona tamin'ny 7 sy 8 arivo a tsy ahy ny androandroany dia mbola miredareda ato anatin'ny fonay rehetrareo a ny zany fitiavana ny tanindrazana ary ny fanalana teo ambany zioga ny jadona ary mandrakandroany ny zavatra ngeza be indrindra dia nandravana ny jadona aloha satria ianao manontany hoe tratra ve ny tanjona rava ny jadona efa tanjona anankiray angeza be izay satria misy ny fahalalahana indrindra indrindra ka dia anisan'ny tanjona efa tratra izany ary io mandroso makany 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 ary mandrapa hoe tena mitoetra izany tena atao hoe fanjakana mandala ny demokrasia repoblikana izany.
Propul lui Sanzatuni, ulna diamati, vocaci ni faltuni, rivcea iena, vocaci ni fivangogoni, facu, afcu, unii ministri, ni tuntul iena, ni fansuna, luvainzafi, misnitet casa iara, ni comina, ni ministeri, ni tuntul iena, ni fitantana, ni facu, voscadznafe, ni fepeceare, ci ansirabe, ni comin talatamati, ani comin anteiruca, vulam tetna valual na dolar, nu natuca ni ministeri, ni tuntul iena, ni fansuna, luvainzafi, anatanterana, ititet casa iti, Sirabe, civil na dolara kusa wani komun talatamat si anteiruk. Gracia anjiat situerna si ivrazata. Anisan nintunja fizalina wani anzirabe ni fivangunguni faku, tenyantweran, punna misa e facalna steluits numanar faku ar faku fit pulam zat tonna isananj num tubeniam ni fanaripaku. Miteraka entuna manimba tateraka ni tutulienan sân fasalamana nevzan, unibentanan na sirabe. Au anatânii tetica samnizau ni amadiana irufacu la sazesc, saci iara amalala fadiatana na pambuli anțirape uiacianizi. Ni fanucanan, ni facua, azonova na inna sinnavi. Misi amnizorezan nu azovatia de otaua, zesc amnelala ni famitana si de compostajea, rafantarțica tanana țirape zaneanciu, te tanana pe pambuli. Mazava oasfa... Ilain zany fac fohodina ho lasa zezika zany ary misy antio reo fako izay mbola azahodina anaovana zavatra hafa toy ny fako plastika ohatra misy izy ireo izay tsy afaka hohodina akora afaka hodina tsara ho lasa toekarena ny fako vonina indray andraikitra sy anome fatokisana amin'ny tetikasa napetraky ny ministeran'ny tontolo iainana ireo ben'ny tanàna ny kommuna talatamaty sy ny kommuna anteroka ary izay ben'ny tanàna dia efa manana ny projet sy ny paikady manokana hoentina hanodonana an'izany fako izany satria miainga eny amin'ny tokantsano tsirairay avy fako io a dia maro be koa moa ireo mahazo tombontsoa ao anatin'izany resaka fako izany a dia ireo ihany a no entinay a miasa manao ny tri eny anivon'izany sita izany satria ny kommuna tsirairay avy moa dia efa samy manana ny sitany fanariam-pako a Loalarana tamin'ny fanafanana ny fako mivangongo entina anatsarana ny kalitaon'ny tontolo iainana ireo kommuna ireo hoy ny ministry ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovainjafy. Ny antony izao dia noho ny fahatsapana fa mila hoentintsika malakilaky ilay resaka fitantanana ny fako a satria lasa olana goavana eto amin'ny firenentsika ary izy io dia ao anatin'ny lalatsaina sy fomba fiasa napetraky ny fitondram-panjakana eo ambany fitantahan'ny filoham-pirenena satria dia izy mihitsy ny no nametraka ny resaka fitantanana ny fako a ho loha laharana amin'ny andraikitra sahan'ny ministeran'ny tontolo iainana. Peut-être pour la natokana wan tetika simo izany avy amin'ny fampolavana mondial dia $80,000 no mena ny kommuna Tsirabe, $90,000 kosa ho an'ny kommuna Teiroka sy Talatamaty ary $30,000 no iran'ny ministera manao ny fanaraha-masina ny sufi ary izahay dia efa miteny amin'ny zareo be ny tanàna fa tsy maintsy misy ny fanaraha-maso satria misy ny sivana nafahana safidy amin'ny zareo kommuna telo. No tanterahin'androany teny amin'ny ivotoeran'ny kolontsaina malagasy ny fanaovatsony fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny fitantanana ny fako teo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ireo kommuna voasivana na fenon'ny fepetra. Baolina kitra amboaran'ny Afrika 2020 nolombany Senegal ny kanina 2020 ny farany omaly tao Cameroun resan'ny Senegal tamin'ny alalan'ny tiro au but efatra no hotelo Egypte nandritra ny lalao famaranana tanterahana omaly alina mendrika ny mahafamaranana azy ity endry dalao ity hoy ny mpanara-bavao manam-porofy izany nisa aotra ny ohatra teo amin'ny fotoana ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana tany amin'ny tsitsoromamba isarahana voatafavoaka ny senegale mbola nampitantaina ny lalao hatrany amin'ny fandakana ny tir au but voalohany teo amin'ny tantarany senegal ity nandrombahany ny amboarany afrika kanina 2020 ity senegal sy egypte izay mbola iona indray amin'ny volana martsa ho avy izao ao amin'ny barage zone afrika amin'ny fifanitsanana izay hofandraisana anjara amin'ny amboara eran-tany amin'ny lalao baolina kitra any qatar
La fumă va avea tantere că cosa de ulna runu n-am țir n-am punța vunț mai că vor urui uhă nanud năsi nangala cea fiara panța cana tam ni tona in n-am bin ful si ruaji futau am ni CNLS si ftura n-am iadi am ni aret na sida na finge ni ptanta na tam ni zani tam ni tura n-am anuke na iro fiara panța cana că nevet să ni si fa nara na mazav anisa ni vor urui tam ni zani secretera pana tantere că sni lebenitet cas izai nana cal ni fiara ni simp tam ni fiara panzakana ariantiu ni lebe ni tetika sa izay voakasika izao rara izao tao ihany koa dia mpamily iray naniraka nizana ny anakalo piesina fiaraka na simba tanteraka fiara sy mataodalana miisa 33 izy ireo raha ny fanadiadiana nataony Bianco dia mahatratra 4.3 miliara ariary ny totalimbidy na hodiny araimaso ara-pitsarana sy nahazo fafana vonjy maika ny olona 20 ambiny natolotra ny fitsarana mizirika ny kolikoly ny alakamisy 3 febroary lasa teo. Fantanterana ny 4 febroary lasa teo kosa ny fisariana ny ho an'ny mpandresy ho amin'ny lalao RTL mandresy mikarakaray ny orinasa mpifandraisana RTL Madagasikara nisy moa ny tamin'ireo mpiaramiasa amin'ny RTL natratra ny tanjona napetraka sy ireo nandray anjara amin'ny fanana 5 tsy natratra ny tanjona no nazo loka fifainanana makany Dubai, nu anul lundruf, nu luca guavan, wani nazu nishe la arana faru, ari voluani azafadi, fainana miazu ni nusi beh, wani undrukus, nu luca faru, ari findai iPhone 13, nu luca fa atelu, antara la larsu, omega renevton. E fulana, octobra nanuka, ni lalo, RTL mandresy moa izany nataontsika anarana ilay izy dia ilay fitsipy taloha izany dia toy izao a namena tanjona ianareo tsirairay avy ireo tanatin'izay volana izay izany dia isaky ny tratra anareo ny tanjona napetraka taminareo a dia nahazo tike nareo izany hoe nahazo tony izany ley ataontsika hoe tike izany hoe voasoratra tao anatin'la baza izany a ny laharanareo dia isaky natratra ny tanjona izany nareo a dia nahazo tike izany dia mahatonga antsika manana olona anankiroa toy izao a dia satria nisy andreo mpandray anjara rehetrarehetra ato izy ato izany na izy a ho andreo ato izy izany a tsy nahazo tsy tratra ny tanjona fa nandray anjara izy dia ato izy izany hoe izy fisariana ho atao an'zareo ato kosa ireo mpandray anjara nahatratra ny tanjona dia ato a nanaovana an'la fisariana an'la grolo zany dia ato kosa ato la grolo zany a ny loka fahatelo a ho an'ny fahatelo a dia iPhone 13 ho an'ny faharoa dia fivahinianana ho an'olondroa any Nosibe dia ho an'ny voalohany a dia fivahinianana ho an'olondroa any Dubai. I Patrika no nibatany loka goavana izay fivahinianana makany Dubai ho an'olondroa. Efa saika kivy ihany teo ny lasa ilay iPhone 13 fa alibe mihitsy amin'izao hoe lasa any Dubai izy. Ie tena niezaka mafy kosa aloha hoe tena nisan'iny zany dia ny tante foana zany nanao izay maximum misy tao anatin'ilay izy. Zao kosa isika dia anaraka ny zanampandarana eo ara hoe. Hey Tsar! Miaraka aminamana nizanay amin'ny fotoana rehetra. Go Chips! Sire crème soignon, fromage original. Go Chips! Dao analage! Chini! Dentifrice formula protexi. Miaro nifinao. Misy calcium izay manamafy nify. Aucune fluoride. Miaro nify tsy miloka. Ampiasao amin'ny formula. Formula protexi. Nify salama sy madio. Tsao anao. Moteur! Action! Je suis là, bête! Yé! Faut nous dire, il y a un fantôme de la balle quand il y a un truc! Eh! Alors, c'est bon? Alors, ma chère, tu es un fantôme? C'est un ennemi! Alors, ma tam! Alors, on est un ennemi! Kasa zao voandi ho amin'ny mitiva letsy. Niandra ny letsy, raha mako anko hoe hiverina le izy, tsy hiverina dia tsy voapatsoka le kostara vaovao. Kostara? Ti viena entinareo miangona? Kasa efa nanoka tena nivavaka mihitsy, ka le izy ohatra mipatsoka fa maty foana ny jiro. Tena anaovana ihany? Dia anaovanako. Lay a! Mitoty ary hoe? Vovidiny izany? Vo azy nao? Mbola maimby firipo be ty, vaovao. Tsapako fa zao hoe ty zavatra anaovanareo ty a? Tsy fientina amin'ny andro ohatra izao fa fientina amin'ny andro aviorana. Ah, aka! Inona ny anaran'iny?
capisc la ce e un? Hai, sani ar nenara fi ruvan, am niuranin, pati fieta n-a foca ori sau. Tăi să ne tănare unine. Fac pala te undră, para pas te dico. Te dii ar te nentam ca costa arva, pa un nenara întun, mi-a zapie. Să mă duc în gen, te vei cum fai, ca joan luză ce eu ce-am mitemeteam. Ce? Ba că în parabase nu, te n-am așa, Sani. Ce n-ar în nimic? Nu vedeți, mă fanta ce aveți, ți costari? Ți costar, Sani? Să mă cofină, nici costara, nici am urmă. Ca așa, bă, că tine bani, te tine bun. Să ți sirene, n-ar de ce am făcut, pe orice, nici genea n-a tâlnit. Mă tu izi o țon la mână, nu vă nazi, ar ură. Impermeabil. Să nu am nu vă îndrind de faf, nu ură. Raclon? Raclon? Asurin, vă n-are o sept am tirenge? Uita! Nu știu, vă zare, fetele am nură în tune. Fetele am nură în nine? Azi, acum nu știu. Mie, zan, nula, nina, ne pe lună, nane? Mie, zan, nula, mi-a zis, miurciur, ce-a de urci. O, de pe lună, n-andrei? Aaa, ți-s pe lună, s-a văd. Da, n-ara te umenă, ce-am nine. Asurin? Zan, pe toa de sure? Ca tia, pa calan? Fă mă nine, zavă că sure? Și și nina, ce-o ne-ați coi cu o stare, de vă n-a Dana, fierna va ți lui mami na chulam și lua canț. Recuftan, para, pasi am tire să ca. Para, pasi cu de tine arată să ne-mi fie? Lova te nie cu minci te na sire să ave. Mami na tapie. Mami na tapie. Asuringe, asuringe, dava soi fa fatu. Scafțar. Te tu velim cu pagaut și magani rin. Sora de ochi le-am neutam mai chiar zax. Le-am le clipi. Da mă lua, tanga gama lua iala. Azi mă ne rarocam să fala la niaf. Cam farce unde n-a te-am viat? Coupé! Dans la boîte? Adisa încu, nu entuna mamar, nu entuna mamar, n-a niferan am nom, niti al na ity rina sora marambotra kosa mbola anoy ny fiarahana aminao anatin'ny songadina iresaka koa makasika ny fifanomezan-tanana ho fanampiana ireo trabona vokatry ny fandalovan'ny batsiray manerana ny nosomoho izany ny tena kosa mametraka ny veloma ho an'ny manaraka ny veloma ary tompoko Satria efa natsitika Njakandriamahery tamintsika teo ihany ny vaovao entina aminao ato anatin'ny songadim-baovao dia mahakasika indrindra ny fifanampiana ny fanampiana ireo trabona noho ny fandalovan'ny rivodoza batsiray ny fivondrona amben'ny fiangonana zandrina eto Madagasikara na ny CEAEM dia miantso ireo mpino sy ny malala tanana hitondra ny anjara abrikany ho fanampiana ireo trabona ihany koa miantso ny mpitondra anaitra ny fianakaviambe iraisam-pirenena nampy ireo trabona kosa ny fiaramonim-pirenena iray manao antso amin'ny mpiraitandrazana sy ireo vahiny monika Madagasikara ihany koa ny governorana Analamanga Era Soamarimarika hitondra izay voatsirambin'ny tanana manoloana ny vohina mianjady amin'ny mpiraitandrazana Mikarajebolaza sy Arifidy Rakotomanala. Tsy fotoana tokony isin'ny tsikera politika sy fanoerana ny vohina miatra amin'ny Madagasikara takizao hoy ny governorana Analamanga Era Soamarimarika. Mila mampivondrona ny hery sika rehetra ary manao antso mba samy hanampy ny trabony manoloana ny vonamenjady. Amin'ny andro sarotra ohatran'izao a nahitana ny tena namana ary hitantsika ny filohan'ny Rajoelina sy ny ekipany maromaro lasany any provinsy any a mijery maso mihitsy hoe inona ny zavatra azo anampiana andreto olona ny arambona ary miara orontsika amin'ireo izay namony ainy ary mivavaka tsika ho an'ireo izay marary mba ho sitrana soamatsara ary eto ny ampisehoana an'le fankatiavana malagasy avelohany ny lonolony politika aloha fandaolo hifamonjy satria tsisy olona mahavita tena zany na ny filoham-pirenena ary lasa nidina any mihitsy ka zay dia miteny manao antso avy zay amin'ny olona rehetra hoe aleo mifanampy re raha mba misy anao azo atao na malagasy ianao indrindra fa reo mpiara-miasa amintsika eto Madagasikara io zay efa natao zany tamin'ny heritaona isaorany zareo tena nanampy tokoa ireo nanome vary tsy vola fa hoe vary sy fanampiana nomena dia mba afaka terina any ambenzerse na terina mivantana any amin'ilay toerana nisy an'ireny vony ndraika manao antsoavy zany
manao antsoavy indrehetra hifanampy na dia kely anananao ary ny eritreretinao hoe tsy mahavonjy olo na dia akanjo kely ary na dia fantsika kely na dia bri kely na dia taolina kely a tena ilaina zany amin'izao fotoana izao a ampisehontsika fa hoe zany fihavanana malagasy zany a tena hafa ihany zany malagasy akoatra ny fitondranam-bavaka manoloana ny vona mitranga eto amin'ny fireneny andraikitry ny fiangonana ihany koa ny fanampinindreotrabony ho ny nambaran'ny mpitandrona amin'ny fiangonana ao anatin'ny fivondronam-benin'ny fiangonana zandriny eto madagasikara na ny CEAEM andraikitry ny fiangonana ihany koa izy ny fiantsoana ny fanampiana ka manao izany izy ireo iantefan'izao antso izao ny mpino rehetra sy ireo mahalalatanana ny fiangonana zandriny moa zany na ny CEAM confédération des églises et association évangélique de madagascar zay tarihan'ny paster adolphe randrianevravelle de tena anao manentana ny fiangonana zandriny rehetrarehetra mihitsy mba iray saina iray fo rahapitso moa zany raha sitrapon'ny tompo rahapitso talata favalon'ny volana febroary dia mba nolotra fanomezana isika ho an'ny BNGRC a ho an'ny vahoaka malagasy vary ka ho antsika izay mba afaka hifanampy amin'izany ifanometanana dia irariana indrindra ny fiangonana zandriny rehetrarehetra ny mpino rehetra mba tena iray saina mba hifanometanana ho an'ny vahoaka malagasy ireo traboina zay tena tojo fahasairanana kehitriny miantso ny mpitondra anaitra ny fianakaviamby iraisam-pirenena nolotra ny fanampiana kosa ny fiarahamonim-pirenena iray nambaran'ny filohany fa fotoana tokony antsony izany fanampiana izany ny vanim-potoana tahaka izao hanomboka ndray andraikitra hanentana hanabe ireny toerana misy traboina irehetra momba ny fiarahamonina momba ny fahaiza-miaina sy ny fanolokoloana ka dia mbola verina ihany ny fiangaviana hoe ny fanjakana malagasy hita tena manao ny andraiky ny ary tena miasa fa nefa itsika tsy mahavita tena ary izay indrindra ny ilayntsika nyireny mpamatso vola sy avelany ireny koa mangataka ny fanjakana ataovy ny antso ho fanampianandreo malagasy maro ankehitriny ireo fikambanana sehatra miantso fanampiana ho an'ireo traboiny dia iny ihany koa ny hoe tsika mamarana indray ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity teto amin'ny TV Plus Madagasikara mankasitraka anao nanahaka izany hatramin'ny farany mametraka ny ivelomamandra-pitafa indray ivelomatompoko.